Miarahaba antsika jiaby. Topic tiako zaraigny niany ty zegny momba fiaignana ty tokony hiaignana. Tsika hoe tsy miaigny fiaignana tsika fa ndraindraiky antsika maro raha mandalo agnaty eritreritry. Manjary izy iny ndraiky ny fiaignana. Manjary ôhatra edy e, exemple amiako zegny regret, ah za tokony nagnano zegny ô, za tokony nahavita zegny ô, za raha karaha zegny, regret de mitondra regret le raha. De agny agnatin'ny eritreritra akagny fô tegna miaigny farany, tsy miaigny le tegna fiaignana ty. Or i tegna fiaignana ty zegny mila action fa tsy le eritreritry fô. Le misy action misy réaction, tsy zegny moa? Ah, loi de physique. Ke le anao ka zegny misy raha tianao atao ho tafiboaka amin'ny fiaignananao de mila action hampisy raha misy se passer, fa antegna ka miaigny loatra agnatin'ny eritreritry agny tsy miaigny fiaignana io, de variagna mieritreritry zao, mieritreritry zao, de farany avy ake tsy mahatsiaro sambatra karaha raha tsy mahatsiaro miaigny fiaignana i aby zay. Zay raha tiako volagny hoe fiaignana ty iaignana fa tsy raha andeha eritreretigna fô, de kafa misy raha mandalo amin'ny saignin-tegna igny mieritrereta fa magnanaova action. Misy raha tianao atao igny zegny mieritrereta anao ya fa magnanaova action après. Kafa namezan-jagnahary fiaignana ty mba déterminer-gny hoe zao ny raha andeha tiako atao amin'ny fiaignananahy, de igny atao. Maro baka raha eritreretintsika ty, litanie of regret, négativité, fa amin'ny farany antegna mbala tsy maintsy kapoty fô kala perte anao ka tsy miaigny, perte anao ka tsy miaigny. Tsy midika zegny anao andandana, andandana indrindra baka ny tsy miaigny satria efa tsy ninao anao, tsy mi-contrôler izy ndraiky ninao en tant que hoe anao no tompony, anao no namezagna izy, anao no namezagna izy, de anao mikarakara izy. Zegny le ataoko hoe miaigna i fiaignana ty, magnanaova action hampisy raha misy se passer. Ka tsisy action zegny tsy ho hisy réaction, dikan'izegny ka fa tsisy action tsisy raha mihetsika. Antsika ty baka i fiaignana ty zegny tegna dominer-na carbone, misy atao hoe carbon bond. Carbon bond zegny karazagna lien-na carbone raha jiaby hitantsika io. Ohatra zegny kakazo mahatonga izy mahiagna izy, misy lien carbone maro izy. Kela izy io mahazo fiaignanantsika koa. Raha jiaby mitambatambatra iry fagneva iry la peau et tout. Voron-dohantsika ty mahatonga izy ty olioly par rapport amin'in'olo sasany malamatra, isan'ny carbone bond ndraiky hamaroany mampitambatra izy ao ka misy sulfure bond, misy carbone bond, misy hydrogène bond, magnano zegny zegny fiaignanantsika tegna hoe dominer-na molécule ndraiky atome ndraiky raha jiaby eritreretinandre agny, igny zegny fiaignana. Fa détail ndraiky koa za, fa raha tiako azo volagniny zegny hoe anao ka zegny tsy mihetsiky, tsy magnano raha, tsisy action mi-produire hampatonga anao hivoatra, hi-expand, hivelatra, de laroy kala hiaigna ny fiainana. Avake ka amle matetiky fampodipodiky fa hoe mahatonga le fiainana mivelatra anie le énergie-n'ny fitiavagna zay nagnamboaragna antsika, antsika olombelogno raha tiako volagniny, le énergie-n'ny fitiavagna io zegny mila zarainao amin'ôlo, mizarà haravoagna, mizarà raha mahafinaritra, tsy midika ndraiky zegny hoe anao ka fa malahelo tsy hizara fa aza mizara raha hampalahelo ôlo, aza mizara hate, aza mizara haine, aza mizara haratsiam-pagnahy, regny mampifody fô, ary fô io ka fa mifody i énergie io tsy mivelatra, i énergie-n'ny fitiavagna io tsy mety, antsika tsy namboarigny nagnano karaha zegny, antsika zegny namboarigny hizara fitiavagna, hizara ravoagna, hoe hampatonga hi-toucher ôlo hafa amin'ny raha aby re, iregny no mahatonga izy mivelatra amin'ny fiaignananao, de avy aminao le raha fa izy ndraiky tsy midika hoe avy aminao karakaraha io fô fa anao mila magnano action koa en même temps satria anao fihezin'ny carbone bond ty, lien carbone ty kala au lieu de mizara fahasahiranana ndraiky alahelo amin'ny hafa zegny, zara haravoagna ndraiky fitiavagna amin'ny hafa, mba mizara hoe mba fiaignana mampivoatra e, mampi expand baka ny fivolagnako azy mivelatra. Atsika ndraindraiky magnano hoe hay fiaignana ty fiaignana anah. Izy ty andeha ataoko legny raha tiako atao. Bien sûr ninao izy, ataonao legny raha tianao atao izy, fa izy ndraiky nata zegny izy tsy ninao edy e. Business ny Zagnahary izy, Zagnahary tompony fiainagna i, fa anao nindragna kela aiza mizara ny haravoagna, mizara ny raha mahafinaritra, ampivelatra ny hafa. Ke zegny malôha no hafatra niany ty, fa ninahy zegny mba challenge hely amiako koa amy semaine ty ho an'izay hagnano izy ka magnano, mba volagna aminahy koa hoe nagnakory ny effet-ny ndraiky ny conséquence-ny tamin'ny fiaignananao, hoe amin'ny semaine ty zegny zaha mba hagnano haravoagna amin'ny fiaignanana, hagnano action hampivoatra fiaignanana, avake koa hizara haravoagna amin'ny hafa. Mbô zahagna koa izy de koa magnano andre, soraty amin'ny comment eo nagnakory, ino ny raha se passer, nisokatra ve fônandre, surtout le anao kake nifody zegny fônao de kinia nagnano anao action hampisokatra fônao hoe hizara haravoagna, akory ny effet-ny. Ok, mba zaray aminahy kony za ndraiky hiezaka hamaly izy ka misy zay intéressé tia hagnano coaching, manorata message privé koa de zahagna ake hoe, de toute façon moa ndraiky mandefa message privé zegny de tsy maintsy ezahako ivaliagna ahitagna azy. Allez, à la prochaine, bye.